miaraba antsika rehetra. Sokatra misa 12 no tratehaky ny gendarmerie-pirenena ny aliny 24 décembre teny Ampehioriko. Nandritra ny fisafona nataon'izy ireo no nahatrarina ireto sokatra ireto. Sokabato na Pyxis arachnoides ny 120 ary sokatra radiata ny anankiray. Marihana moa fa ireo karazana sokatra ireo dia voasokajy ao anatin'ny annexa voalohany ny CITES. Inona moa ny dikan'izay annexa voalohany CITES zay? Raha ny lalàna eto Madagasikara sy ny lalàna iraisam-pirenena araka izany ny fitrandrahana azy, na ny fitazomana, na ny fivarotana ary ny fanondranana an'ireo biby ireo. Fiara misa roa no nitondra ireo sokatra ireo, ka ny iray dia nitondra 700 ary ny iray dia nitondra anaky 5. No giazana avy hatrany ireo fiara roa ireo. Ny solombavambahoaka voafidy tao Soavinandriana, faritra Itasy, sy mpiara-miasa aminy miisa 4 no tratehaka niaraka tamin'ireto sokatra ireto. Tao aorianan'ny fanadihadiana dia niakatra fitsarana teno anivon'ny PAC, pôle anti-corruption, tamin'ny Maly 26 décembre ny Rara, ary no tanana amponja Vonjimaika eny Tsafamo izy 5 mirala ireto. Marihana fa nametraka fitoriana ny ministera ary nangataka ny fampiarana ireo sazy entitra indrindra. Ny fisamborana sy fampidirana amponja Vonjimaika anti-député voaroaroa ity dia dingana fotsiny ihany. Ho atao ny fanadihadiana lalina mba amongorana tanteraka ireo tambazotra mpanao trafika izay rehetra ao anatin'ny tambazotra na eto an-toerana na iraisam-pirenena. Ho jerena koa ny mahakasika ireo izay mpamatsy sy ny mpividy. Ny tanjony dia ny fandravana tanteraka ny tambazotra rehetra sy ny fanakanana ny fanohizana ny trafika. Ny ministera tontolo iainana sy ny fandosoana lovain-jafy dia mandray andraikitra entitra sy tsy misy fandeferana amin'ny raharaha trafika sokatra izay fanobana mivantana ny lova Voajanahary manan-danja eto Madagasikara. Ary iarahantsika hita moa fa tena sarotra ny fampidintsika ireo sokatra izay tratra tany Thaïlande. Tolérance zéro no politika ampiarina. Tsy misy fandeferana ho an'ireo rehetra tafiditra amin'ny fanararotana ny harena Voajanahary, na ny olon-tsotra io na manam-pahefana na manam-bola na tsy. Ary tamin'ity taona 2024 ity efa betsaka ny olona nampidina tany amponja tamin'ireo resaka trafikana sokatra ireo. Nisy ny vahiny, ny malagasy, ny Bangladais, ny Sri Lankais, ny Thaïlandais, ny Frantsay sy ny sisany. Ny MED dia manamafy ny fiara-miasa amin'ireo mpitandron'ny filaminana, ny fitsarana ary ny mponina ny fotony mba andravana tanteraka ireto tambazotra mpanao trafika ireto. Fantatra fa amin'izao andro fety izao dia miakatra ny tany trafika noho ny fivezivezena sy ny fampiasana lalam-barotra. Noho izany ny MED sy ireo mpiara-miombonantoka dia mampitombo ny fanaramaso amin'ireo lalam-pirenena, Serana-Tsambo, Serana-Piaramanidina sy ny sisany. Ampatsahivina hatrany fa tsy fatiantoka ara-tontolo iainana ihany ny vokatra ny trafika. Manimba ireo karazana tsy fahita raha tsy eto amintsika toy ny sokatra izay efa tandidin-doza izy ireny. Miteraka fatiantoka ara-toekarena koa moa satria betsaka ny fiantraikany ara-bola amin'ireo resaka trafika ireo. Tamin'ity taona ity, araka ny efa nambarako teo dia miisa 7
sy efajato sy roa arivo. Ireo sokatra tratra saika amidy na aondrana ary 250 kosa ireo variky. Ary matetika rehefa tratra nivelany moa ny sokatra dia misy foana milaza hoe tsy miezaka tsika eto amin'ny Madagasikara ihany ary tsy maintsy nivelany foana vao tratra reny tambazotra ireny. Ary ity tena tokony alaina ohatra hoe eto mihitsy tsika dia miezaka andravana an'ireo tambazotra ireo. Ankasitrahana tanteraka ny ezaka ataon'ny tanjo filaminana mifanampy amin'ny ministera amin'ny ady amin'ny fitrandrana antsokosoko ny harena voajanahary. Isaorana ihany koa moa ny fitsarana amin'ny fanamelohana ireo voapanga ireo. Entanina hatrany isika olom-pirenena tsy salasala hitoroka izay rehetra hitantsika manao izany fitrandrana antsokosoko ny harena voajanahary izany. Tena ilaintsika ny fiara-miasa miaraka amin'ny isika rehetra afaka manome information, afaka manampy amin'ny ady amin'itony trafika itony. Arenantsika ireo ka anjarantsika no mamela an'izany ho lova ho an'ny taranaka any aoriana.